Fifaliana lehibe ho ahy indray ny tafaraka amintsika eto amin'ny alalan'izao vavaka sy fampahirezana izao, ary tononiko aminao ny fiadanan'Andriamanitra ho aminao sy ho amin'ny ankonanao, ary miarabanao atonga soa eto amin'izao vavaka sy fampahirezana izao. Ary mazava ho azy moa izany fa ampitiavana ihany koa ny zarako aminao ny tenin'Andriamanitra. Ka alohany andraisantsika izany ara, dia manasanao a hiaraka hivavaka isika. Misaotra betsaka anao tokoa izay ray malala tsara indrindra ny amin'ny alehibeny fitiavanao, ny famindraponao izay tsenanao anay indray amin'ity androany ity, satria avozinao, avozinao isamaraina aminay izany. Ary izany tokoa mbola nananay fofinaina mahavelona ka afaka manantona hiaino anao. Ka ankehitriny ary izay Tompo, dia mangataka mba ianao mihitsy no oka apilatsaka ny teny ao amponay, hanoratra izany, hampitombo, hampiteraka izany. Ary voalazanao hoe tsy hiverina foana any aminao ny teny aho raha tsy efa mahatanteraka izay ampaniranao azy. Dia ho toy izany ny teninao izay horenesina eto, ka mba hiasa ao aminay tsirairay avy rehetra, hanokatra ny masom-panahinay ary hanokatra ny sainay. Satria Andriamanitra, ny teninao dia velona sy mahery, ary ny teninao dia marina, ka hoy ianao hoe ny marina no manafaka anay tsy ho andevo. Mba tsy ho andevozana izay faharatsiana izay efa nataonay izay, fa kosa mba ho afahanao amin'ny alalan'ny teninao izay velona sy mahery izay horenesina ankehitriny. Dia misaotra ny amin'izany fahasoavana lehibe izany, ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay anarana ambony noho ny anarana rehetra no anaovako izany vavaka izany, ary fahefany irery ihany anie no hanapaka feno amin'izao fotoana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amena, amena. Araka ny tenin'Andriamanitra izay fahitantsika ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahaenina manomboka amin'ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo a, dia ahitantsika karazana sakana folo izay tsy ahafahan'ny olona miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'ity androany ity tsika dia nijery manokana ny sakana fahafolo sady farany araka ny tenin'Andriamanitra io, dia ny olona antsoina hoe ny mpanao an-keriny. Ny olona mpanao an-keriny dia olona mampiasa ny heriny androbana ny hafa, olona mampiasa ny heriny amin'ny fanaovan-dratsy, olona mampiasa ny heriny hangalarana sy ny sisa izany. Fa amin'ity androany ity a, dia tiampahafantatra anao a hoe ny olona mpanao an-keriny dia tsy le olona izay mampiasa ny heriny ihany anaovan-dratsy na anolanana na angalarana na amitahana na anitsahana ny hafa, fa ny mpanao an-keriny ihany koa dia olona izay mampiasa ny fahefanananany, olona izay mampiasa ny volananany na ny arena izay ananany hoentina mitahana ny hafa, hoentina anitsahana ny hafa, anitsahana ny malemy. Izany hoe ny olona anankiray izany a, rehefa manambolana mampiasa ny volany hoeriny a, dia ny volany no eritreretiny ery izay hoentiny hanaovana ny hafa, hanaovana tsinotsinona ny hafa izany, hoentina androbana ny hafa. Satria rehefa miresaka isika hoe ny mpanao an-keriny a, dia zavatra tonga voaloha ao an-tsaintsika dia hoe dahalo, kidnapeur, ihany koa hoe ny olona mpanolana na lahy na vavy na antitra na tanora. Fa ho hitanao androany a, fa mpanao an-keriny ihany koa dia olona izay mampiasa ny fahefany, izany hoe olona manararoatra ny fahefana izay ananany, olona manararoatra ny vola izay ananany, hoentina
anambakana ny hafa, hoentina anitsahana ny hafa, ary izany n'iza n'iza olona izay manao izany dia tadio tsara, fa voalaza ny tenin'Andriamanitra tsy afaka andova ny fanjakan'Andriamanitra fa olona izay manana ny anjarany any amin'ny farimy rehetra fa solo fara hoy ny tenin'Andriamanitra, dia ilay fahafatesana faharoana, ilay fahaverezana mandrakizay. Raha tsy mibebaka izy mazava ho azy, raha tsy miala izy amin'ny ratsy fanaony, dia tadidio tsara fa ny anjara toerana izay misy azy dia any amin'ny farimy rehetra fo sy solo fara. Kanefa ny zavatra izay tiako ampafantarina anao androany, ianao izay mitoetra ao anatin'izany toeram-panao an-keriny izany, mety olona manana fahefana ianao, mety olona izay manan-karena ianao, mety manam-bola ianao, ary izany anefa dia ampiasainao anitsahana, anambakana, hanaovan-dratsy. Raha mandre izany ianao androany a, dia tadio tsara fa tena tianao Andriamanitra ary te hanafaka anao izy. Amena, te hanafaka anao izy satria ny tenin'Andriamanitra matoa ampandrenesina anao dia hoentiny ananarana anao ary hoentiny anafahana anao, satria hoe ny tenin'Andriamanitra hoe ny marina no manafaka antsika tsy ho andevo, izany hoe ny tenin'Andriamanitra ilay marina, io no manafaka antsika tsy ho andevo, tsy ho andevo ny faharatsiana, tsy ho andevo ny fanaovana an-keriny. Ary n'iza n'iza ihany koa mamindra ny faritry ny tany ananany ka makany amin'ny ainy hafa na mamindra mborona izany, dia tadio tsara fa anisan'ny mpanao an-keriny ihany koa ianao. Aoka tsy ny fahefana izay anananao, aoka tsy ny laza izay anananao, aoka tsy ny volana ny arena izay anananao a no hoentinao andribana ny hafa, fa raha izany dia tadio tsara fa anisan'ny mpanao an-keriny ianao ary tsy afaka andova ny fanjakan'Andriamanitra. Ary efa voalaza voarara ny tenin'Andriamanitra izany amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo teny andininy fahatelo ambin'ny folo, aza manao an-keriny amin'ny zavatry ny namanao na mampahory azy. Tena mampahory a tokoa ny fanaovana an-keriny ry havamalala, mampahory ny hafa ny fanaovana an-keriny, na fampiasana ny hery ara-batana izany, na fampiasana ny hery izay ananana amin'ny alalan'ny vola, amin'ny alalan'ny fahefana, amin'ny alalan'ny laza izay anananao a, dia mampahory ny hafa izany. Ary tadidio tsara fa raha mitaraina amin'Andriamanitra izay ampahorianao, dia Andriamanitra mihitsy no tonga mety fahavalonao. Ka amin'ity androany ity ampandrenesan'Andriamanitra izany ianao, dia mila amin'ny ratsy, mila amin'ny fanaovana an-keriny mibeba, fa tena tian'Andriamanitra ho vonjena ianao, tena tiana ianao hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tena tiana ianao hiara-ndova amin'i Jesosy Kristy izay efa nanolotra ny tenany ho anao, hamonjy anao teo amin'ny azy fijaliana. Ka dia ny fanahy masina ane hanazava ny sainao hatrany a, ary ampahafantatra anao izay mbola fanaovana an-keriny izay ataonao, ka mba tena hoe hitsahatra amin'izany ianao. Amena. Ka dia misorisoran'Andriamanitra raha nandre izany teny izany ianao androany, ka aza manamafy ny fonao. Misaotra betsaka anao izay iray ny amin'ny teny izay nomenao anay tamin'ity androany ity. Misaotra satria tena tianay ianao, mbola mampandre mampafantatra anay ny sitraponao, ary indrindra indrindra Tompo ny fahasoavanao izay omenao ny tsirairay avy izay ampandrenesanao izany, mba hahafahany miala izany, satria tsy misy afa-tsy ny hery avy aminao irery ihany, fa na dia tianao ny tsara ary izay hoy ny mpanomponao
dia tsy manana hery afaka hanaony tsara fa toy ny ratsy izay tiana hatao ihany ny ataonay, fa noho ny hery noho ny fahasoavana izay omenao ny tsirairay avy izay mangetaheta hiala amin'izany ratsy fanaony izany, dia hanova azy olombaovaotoko ianao manomboka androany, ka dia misaotra fa tanterahany teny amin'ny tsirairay avy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanaovana izany vavaka izany. Amen. Amen.